Vaovao farany mahakasika an'ilay rivodoza Eminatia tamin'ity tolakandro fiandohan'ny tolakandro ity zany izao dia any amin'ny distriktan'i Bekily no misy ny foibeny. Mbola eo amin'ny 20 kilometatra isan'ora hatrany zany rivotra hoentiny misy tafiotra 10 kilometatra isan'ora zany hoe miena dia miena mihitsy zany ny tanjak'ilay rivodoza aloha raha ny sary hita amin'ny zanabolana ihany koa amin'izao fotoana ifampiresahana zao. Vinavinaina makivaky ny faritra Androy izy dia mety mivoaka any an-dranomasina manomboka any amin'ny 900 ariva antsika zany miandry an'izay fivoahany zay any amin'ny amorontsiraky ny faritra Androy iny. Ny filazana loza dia tsy misy miova aloha zany hatreto mbola miloko ho an'ny faritra Tsimotsinana Iorombe, Anosy, Androy ary ny any amin'ny Benenitra, Betioky sy ny any Ampany. Filazana loza manambana na miloko mavo ho an'ny Beroa, Ankazoaby, Sakara, Morombe ary ny any Toliara voalohany sy faharoa. Filazana miloko manga kosa ny any Avadivavy, Fitovinany, Moromania ary Matsiatra ambony. Mariana ihany zany ilay filazana miloko manga moa dia midika fa mety mbola misy ny hazo mianjera na ohatra hoe rindrina sanatrian'izany mirodana ny fiakaran'ny rano tampoka koa mety hitranga ao anatin'izay zany hoe mila mailo tanteraka zany na efa lasa ara ny loza. Izay aloha ny vaovao azo ifampizarana indray amin'izao fotoana izao rehefa avy eo indray ny fotoana manaraka.